ny fepetra fa hanakatona ny biraom-panjakana ao anatin'ny kaominin'i Soamahamanina rahampitso ny ben'ny tanàna ao an-toerana. Miely ny feo fa hisy ny fihetsiketsehana ataon'ireo tsy mankasitraka ny fitrandrahana ao amin'izany kaominina izany. Mety hiafara amin'ny fandrobana sy ny fandorana biraom-panjakana ny hetsika, raha ny vaovao azon'izy ireo. Miahiahy ny mety hisiana korontana ao amin'ny kaominin'i Soamahamanina ny mponina any an-toerana. Raha ny feo miely, dia hanao hetsika mafana ny olona manohitra ny fitrandrahana tanterahin'ny orinasa sinoa Zhongxing Sarl, hetsika izay nambaran'ny teo anivon'ny kaominina fa tsy nahazahoana lalana. Mandeha ny feo any an-toerana ny mety hisiana fandorana tranom-panjakana. Manoloana io, nandray fepetra ny hanakatom-baravarana ny biraon'ny kaominin'i Soamahamanina rahampitso 18 aogositra. Hetsika mafana ny ho avy eto Soamahamanina ny rahampitso dia noho ny zava-misy moa dia izay raha maheno an'izy ireo dia misy tompon'andraiki-panjakana izay mahefa ety an-toerana dia miezaka ihany, miezaka izahay mampahafantatra sy mampilaza an'izy ireo izay hetsika atao eto amin'ity kaominina Soamahamanina ity satria ilay hetsika moa dia tsisy taratasy tonga teto aminay na filazana anay na fiantsoana anay. Fa dia amin'ny radio anankiray atao hoe radio feo angamba no mandeha ilay fampilazana amin'ilay hetsika rahampitso. Tsy vitan'iny ihany ndrefa fa misy ihany ny resaka mandeha izay re anay isan-karazany mety tsy haiko hoe hanapoaka isan-karazany tsy fantatro, maromaro moa ilay izy izay misy fandrahonana koa moa mikasika aminay. Dia tsy manana fepetra firy azo lazaina izay fa dia mampilaza fotsiny an'ny tompon'andraiki-panjakana ety an-toerana mikasika ny zavatra misy eto amin'ity kaominina ity. Fepetra faharoa tsy maintsy ho apetraka nefa maha ben'ny tanàna ny tena dia ny fitombenan'ity resaka ity moa tsy dia fantatra fa dia hoe ny kaominina no ohatra misy hetsika ho atao, tsy hoe hetsika moa izany fa misy karazana. Resaka mandeha hoy aho ty commune ty misy ho apoaka rapitso ho dorana sy ny sisa sy ny sisa resaka mandeha moa zany dia nanana fepetra zany ny aho maha ben'ny tanàna ahy dia ho akatoko mihitsy aloha ny commune rapitso satria na ireo mpiasa ato amin'ny commune ireo aza dia sahirana sahirana ihany zay nefa manakatona azy satria rapitso alakamisy 18 aout zay dia manana mariage anakiroa. Zay tsy maintsy ho atao fa vita rendez-vous zany zavatra izany an, dia nareo olon-dreo aza dia efa niresaka tato aminay mihitsy hoe ohatran'ny matahotra izay an, nefa mariage-n'olona izay azo lazaina fa andro iray ho an'azy an. Araka izany, miaina ao anatin'ny ahiahy ny mety hisiana korontana rahampitso ny mponina ao Soamahamanina. Miantso araka izany ny handraisan'ny tompon'andraikitra fepetra izy ireo, mitaky ihany koa filaminana.